Iraky ny Ray sady Apôstôlin'i Jesoa, Dimbin'i Piera ianao ry Ray Masina ô, Vatolampy iorenan'ny Eglizy eto an-tany, mpitana ny fanalahidin'ny lanitra. Nirahina hitory eran'ny vazan-tany, hampiray ny ady an'ondrin'i Jesoa. Hankahery ireo rahalahy sy anabavy hiorina amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy. Ray Masina François ô, faly izahay mandray anao, hamafy ao am-ponay ny fiadanana. Fanantenana vaovao no manentana anay ka hanorina ny ho avy ao amin'i Jesoa. Ilay taratra sy oha-piainana ho anay. Miderana, Miderana, misaotra re, mankasitraka anao zahay Tompo ô. Fa nanome, Nanome, mamafy hafaliana, fanantenana sy fiadanana. Apostoly tsy mahalala sasatra, mivoaka mitety ireo vazan-tany, ka manantona ireo eny anjorom-bala, miaro sy miahy ny mahantra. Manolo-tanana hampisokatra ny fo, mandrava ny rindrin'ny fiolonolonana, mampiray ny olombelona amin'i Jesoa, mpamatsy fiadanana sy fanantenana. Ray Masina François ô, faly izahay mandray anao, hamafy ao am-ponay ny fiadanana. Fanantenana vaovao. No manentana anay ka hanorina ny ho avy ao amin'i Jesoa. Ilay taratasy ho ampiainanao anay. Miderana. Miderana, misaotra re, mankasitraka anao zahay Tompo ô. Fa nanome. Nanome, mamafy hafaliana, fanantenana sy fiadanana. Misaotra anao ry Ray Zanaka Fanahy fa notiavina telo sy malalanay. Mandray ny iraka ao am-pihavana, iray ny tananao andeha ambom-baza hatrany. I Jeso fiainanao tolory tanana izahay fa manonja ny raha no mahery tafiotra. Tsy ho rendrika izahay raha miaraka aminao fa matoky handresy ilay ratsy. Ray Masina François ô, faly izahay mandray anao, hamafy ao am-ponay ny fiadanana. Fanantenana vaovao. No manentana anay ka hanorina ny ho avy ao amin'i Jesoa. Ilay taratasy ho ampiainanao anay. Miderana. Miderana, misaotra re, mankasitraka anao zahay Tompo ô. Fa nanome. Nanome, mamafy hafaliana, fanantenana sy fiadanana.